miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo. Tena mino ve ianao fa tianao Andriamanitra? Izay indray havana no lohatenin'ity video manaraka ity. Marobe ny olona no tsy mahafantatra akory hoe tia azy Andriamanitra. Ao no misalasala ny fitiavan'Andriamanitra azy. Ao no tsy mintsotro zao fotsiny. Ary ny ankabetsahan'ny kristianina, misy tena hoe olona efa ilan'ny vavahana, fa rehefa tena resahanao izy dia tsy dia tena mahatakatra izay ilay hoe fitiavan'Andriamanitra izay. Mbola tsy tena resy lahatra sy mino ny fitiavan'Andriamanitra azy. Nefa ry havana dia tena manova zavatra be dia be eo amin'ny fiainantsika mihitsy ny finoantsika ny fitiavan'Andriamanitra. Ary izany andro dia te hampatsiaro anao indray fa tena tianao Andriamanitra. Ny ota no tsy tian'Andriamanitra, fa ny mpanota tsy miova mihitsy ny fitiavany azy. Satria efa nambarany tany amin'ny testamenta taloha ohatra ny amin'ny hoe fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, ary izany nampaharetako ny famindrapoko aminao. Mahalala eo imasoko ianao, eny be voninahitra ianao sady tiako. Tena tianao Andriamanitra, tena tianao izy. Aza misalasalany amin'izany. Ary izany mahatonga ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Jaona 1:4-5 ilaza manao hoe fa isika efa mahalala sy mino ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Tokony ho fantatsika tsara mihitsy izany fitiavan'Andriamanitra antsika izany. I Paoly ry havana any amin'ny Efesianina 4:3 rehefa miresaka ny fitiavan'i Kristy io izy, io fitiavan'Andriamanitra io dia tena miresaka mihitsy izy hoe tokony ho fantatrareo tsara mihitsy ozy izy ny ahavony, ny sakany, ny alavany sy ny rehetrarehetra mahakasika an'izany fitiavan'Andriamanitra sy fitiavan'i Kristy izany. Fa ny fitiavan'i Kristy ozy izy izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra dia tokony ho fantatrareo tsara mihitsy ny amin'izany. Zava-dehibe io ry havana. Ambarin'eo moa manao hoe hanomeno anareo izy izy amin'ny fahafenon'Andriamanitra rehetra mba hameno anareo. Izany hoe ny olona mahatakatra tsara n'ity fitiavan'i Kristy ity eo amin'ny fiainany ary mino an'izany, mahalala tsara an'izany, miaina tsara an'izany no afaka ho feno amin'ny zavatra rehetrarehetra eo amin'ny fiainany izy. Dia izany mahatonga antsika ho banka sy tsy ampy fitiavana foana, satria ny tena marina tsy tena ao ilay fitiavana an'i Kristy, tsy mbola mipetraka tsara ilay fahatokiana ny fitiavan'i Kristy. Dia izany mahatonga ny olona lasa manahy. Zany zao rehefa misy olona mandefa hafatra ato amin'ity pejy ity ka misy hoe olona saribahana sy ohatran'izao dia ambara manao hoe ianao ve tena mino fa tianao Andriamanitra. Satria raha tena resy lahatra ny amin'izany ianao dia tokony hiala ilay fanahiana fa ilay Andriamanitra izay tianao io, raha resy lahatra ny amin'izany ianao tsy hitondranao any amin'ny fahaverezana io, tsy hitondranao ho levina sy ho potika sy ho resy ao anatin'io ady mafy izay atrehanao io izy. Mahita vahaolana hamoahana ao anatin'io foana izy raha tena resy lahatra amin'ny fitiavana ianao dia misy fanantenana, misy toky, miala daholo ny fanahiana rehetra ao anatinao. Dia tahaka izany koa miala koa ny tahotra, satria ny fitiavana mandroaka ny tahotra. Efa nambarako teto izany fa raha misy olona resy lahatra mihitsy izy ny amin'ny hoe tena tia Andriamanitra dia amin'izay fotoana izay tsy eritreritra mihitsy izy na ray segondra raha hoe ho alefany amin'ny elo. Tsy lasa an'izany mihitsy satria ny resy lahatra ny fitiavan'Andriamanitra izy, ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra. Fa matoa ianao mbola matahotra, mbola tsy fenonao zany amin'ilay fitiavana, mbola tsy tanteraka amin'ny fitiavana ianao zany, mbola tsy mipetraka tsara zany izay ilay fitiavanao an'i Kristy, mbola tsy resy lahatra ianao. Ary izany mihitsy no antony ampirisihana antsika anaraka tsara ity fanazavana ity. Reny fanamelohan-tena sy fahakiviana reny matetika ny fakapanapahazo ny olona, satria asa tafalatsaka anatin'ny ota izy, nanao zavatra tsy nety araka ny sitrapon'Andriamanitra izy dia lasa nieritreritra hoe tsy tian'Andriamanitra, tezitra amiko Andriamanitra, sosotra amiko Andriamanitra. Izany andro te hiteny aminao fa tsy miova mihitsy ny fitiavan'Andriamanitra antsika, tena tsy miova ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Na inona lasanao, inona zavatra vitanao, inona zavatra efa nataonao ao amin'Andriamanitra, tianao izy, mandray anao foana izy, ary tena fitiavana mandrakizay mihitsy. Izay ilay hitiavana ianao. Haintsika tsara ilay hoe Andriamanitra dia fitiavana. Fa rehefa manota isika dia ohatrany hoe Andriamanitra dia tsy fitiavana. Fitiavana foana izy ary mijanona ho fitiavana foana izy, na miova ianao na tsy miova ianao. Ary tadio koa ry havana fa rehefa ny olona ny tsy ampy an'io finoana ny fitiavan'Andriamanitra azy io dia mora miala, mora miemotra, mora mangatsiaka, miala amin'Andriamanitra. Izany mihitsy nahatonga an'i Paoly any amin'ny Romanina 5:5 miresaka izy ny amin'ny hoe iza no ahasaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy ozy izy. Izany hoe ny olona resy lahatra amin'ny fitiavan'i Kristy dia tsy hiala aminy mihitsy, na misy ny fanenjehana vaozy izy, mosary, loza, sabatra, fahafatesana, fahoriana sa inona, tsisy ahasaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy izany, satria tena sarobidy ilay fitiavan'i Kristy. Resy lahatra fa tia Kristy dia izay fitiavan'i Kristy izay no mampiraikitra
amin'ny Kristy rehefa tena tsapanao le izy. Tena sarobidy io ry havana ny zavatra tena anankiray ngezabe izay ho resahako amintsika ny hoe ny mahazava-doza ny tsy fahafantaran'ny olona na ny tsy fahatakaran'ny olona na ny tsy finoan'ny olona ny fisalasalan'ny olona ny amin'ny fitiavan'i Kristy io dia lasa tsy mitoetra ao anatiny mihitsy ilay fitiavana agape. Ilay fitiavana agape manko dia ny fanahy masina ny mametraka azy ao anatin'ny fontsika. Fa rehefa tsy mino ny fitiavan'i Kristy isika dia tsy mitombo mihitsy io fitiavana agape io. Tsy miasa mihitsy io fitiavana agape io. Tsy miredareda mihitsy io fitiavana agape io. Dia lasa mahantra ny fitiavana agape io foana zany tsika. Ary rehefa fantatsika tsara fa rehefa mahantra ny fitiavana agape io ny olona dia mahantra amin'ny zavatra rehetra mihitsy izy. Ary izay no nahatonga an'i Paoly hiteny eo amin'ny Efesana 4:7 teo manao hoe mba ho feno amin'ny zavatra rehetra nareo izy amina le fahafenoan'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra nareo rehefa mahalala ny fitiavan'i Kristy izay mihoatra noho ny fahalalana. Sarobidy ry havana io fitiavan'i Kristy io. Ary zany rano dia te hampatsiaro antsika an'izany. Ny zava-misy manko indraindray dia izao. Rehefa misy olona zao ohatrany hoe misy tsy fahombiazana ny fiainany. Asa mety hoe nangataka zanaka tamin'Andriamanitra dia tsy nahazo. Na mety hoe nisy lozany sio dia nisy fahafatesana mihitsy namoizana ain'olona. Na koa mety hoe nisy zavatra nangatahana dia tsy nety nivaly ilay vavaka. Na nisy tsy fahombiazana teo amin'ny asa, teo amin'ny fitiavana, teo amin'ny fianarana sy ny ohatran'izany dia lasa mieritreritra hoe ohatrany tsy tian'Andriamanitra ny angaran'Andriamanitra, aiza koa izay Andriamanitra tia eo, aiza koa izay Andriamanitra mamaly vavaka sy hoe miaro ahy eo, aiza koa izay Andriamanitra manao zao dia lasa misalasalany amin'ny fitiavan'Andriamanitra ny olona. Zany rano te hiteny aminao fa aza misalasala mihitsy na dia ray segondra ara fa izay fisalasalana izay dia efa avy amin'ny devoly izay. Fa tena mila mino tsika fa tena tia tsika Andriamanitra. Ary io fitiavan'Andriamanitra io tsy amin'izany mihitsy no hampirofona azy. Tsy amin'ny hoe rehefa mahazo vola ianao dia tianao Andriamanitra fa rehefa tsy mahazo vola dia tsy tianao izy. Na hoe rehefa nahazo zanaka ianao dia tianao izy fa rehefa tsy nahazo zanaka ianao dia tsy tianao izy. Tianao foana izy. Na inona midona, na inona mitranga, na inona miseho, na inona miseho eo amin'ny fiainanao dia mipetraka foana ny fitiavan'Andriamanitra anao. Fa tsy azo refesina amin'izany zavatra mandalo isan-karazany sy miovaova zany ny fitiavan'Andriamanitra fa manjary lasa miovaova miaraka amin'izany koa ilay izy. Fa ny fitiavan'Andriamanitra anao dia efa niporofony 2 taona lasa izay. Tamin'ny nanomezana ny zanany, Jaona 4:5 aitsika tsara. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao nomeny ny zanany. Izany hoe noporofon'Andriamanitra mihitsy zany fa tena tiantsika izy. Dia nomeny ny zanany, nalefan'ilay zanany lahy tokana. Ho faty teo ambony azy fijaliana, hiaritra ny fangirifirina sy ny latsa, ny henatra, ny rora sy ny zavatra samihafa izay nataon'ny olona taminy dia ny aretany daholo noho ny fitiavana anao. Ary zany mihitsy mahatonga ny tenin'Andriamanitra ilaza manao hoe Andriamanitra ozy izy dia nampiseho ny fitiavany antsika. Fa fony mbola mpanota isika dia efa maty hamonjy antsika Kristy. Romana 5:5. Izany hoe mbola tsy nivavaka akory ianao, mbola tsy nanantona an'Andriamanitra akory ianao, fa mbola nilona tao anatin'ny fahafatesany ianao, tao anatin'ny fahotany ianao dia efa nirahany ny zanany hanavotra sy hanafaka anao. Tsy niandry ianao akory Andriamanitra dia efa nandefa sady ny fanavotana sy ny famonjenanao satria tianao izy. Satria tianao izy. Ary izay ilay azo fijaliana izay. Ilay asa-pamonjena mahagaga nataon'i Jesosy teo ambony azo fijaliana io no maneho antsika ny fitiavan'Andriamanitra. Izany no tokony hahatonga antsika hatsapa manao hoe tena tia marina Andriamanitra. Fa tena nientiny tokoa, no zakainy tokoa, lasany tokoa ilay fahotako rehetra, ilay zavatra izay nahamenatra. Efa nambarako tamintsika teto ry havana fa nanaiky ho mpijangajanga Jesosy noho ny fitiavana anao, mba tsy ho mpijangajanga intsony ianao. Dia nientiny ilay ota, ilay filana samihafa izay tao anatinao. Ary izay no mahafitiavana azy. Izay no mahafitiavana azy. Ary izany mihitsy nambaran'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Jaona 1:7-9 ny amin'ny hoe izao no fitiavana ozy izy. No ahafantarantsika ny fitiavana satria izy nanolotra ny ainy hamonjy antsika. Izay zany no ahafantarantsika ny fitiavan'Andriamanitra antsika dia nanomezana ny zanany maty teo ambony azo fijaliana ho anao. Tena tianao Andriamanitra. Ary izay no nanehoany ny fitiavana ianao. Mba tsy ho very ianao, mba handova fiainana mandrakizay ianao, mba ho voavela ny elokao. Ny maro amintsika manko dia ohatrany hoe mandray an'ilay izy fotsiny hoe maty teo ambony azo fijaliana ho azy Jesosy Kristy dia mino an'izay voavela ny eloko. Dia ohatrany hoe izay fotsiny no iraisitsika fa ilay fitiavana tao ambadiky ilay fahafatesana ohatrany tsy tsapantsika. Ary izay mihitsy ny zava-doza fa misy fitiavana tao, nisy sakrifisy tao izay tokony ho raisinao, izay tokony ho tsapanao mihitsy. Maninona moa ianao no hametrahana an'izany fanontaniana izany manao hoe
tena mino ve ianao fa tena tianao Andriamanitra? Ny antony dia satria izao niresaka momba ny fitiavantsika tamin'ny video maromaro zay dia izao ry havana mahantra fitiavana ty zao tontolo zao ty, ary ny fitiavana agape no tena tsy ampy amin'ity zao tontolo zao ty. Io fitiavana agape io anefa tsy hitombo, tsy hiredareda ao anatinao mihitsy io raha tsy tsapanao aloha ny fitiavan'i Kristy. Ny fitiavan'i Kristy aloha mifampiankina, mifandray ny fitiavantsika sy ny fitiavan'i Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra. Ary zany mahatonga ny tenin'Andriamanitra teny manao hoe isika ty satria izy efa ty atsika taloha. Zany hoe le fitiavan'Andriamanitra zany no mialoha ny fitiavantsika azy. Rehefa tsapanao aloha hoe tianao Andriamanitra, izay ianao vao manana fitiavana an'Andriamanitra. Averiko rehefa tsapanao hoe tianao Andriamanitra, izay ianao vao manana fitiavana an'Andriamanitra. Rehefa be dia be mihitsy ny fahitanao ny fitiavan'Andriamanitra anao dia hitombo be dia be koa ny fitiavanao an'Andriamanitra. Rehefa tena resy lahatra ianao ny fitiavan'Andriamanitra anao dia ho resy lahatra koa ianao ny fitiavana an'Andriamanitra. Zany hoe hiredareda le fitiavana agape ao anatinao. Ary ny olona resy lahatra izay fitiavan'Andriamanitra izay no afaka ity amin'ilay fitiavana agape amin'izay rehefa avy eo. Satria izay nambaran'ilay Jaona voalohany toko 7:25 manao hoe satria ozy izy nanolotra ny ainy hamonjy atsika, isika kosa mba tokony hanolotra ny antsika hamonjy ny rahalahy. Zany hoe ny olona resy lahatra ny fitiavan'i Kristy no afaka ity tahaka ny fitiavan'i Kristy ny hafa ihany koa. Jereo tsara ravana fa misy tantara ngamba ny fahaitsika ny amin'ilay tovolahy kely anankiray ohatra le hoe tsy tia ny reniny mihitsy izy, menatra ny amin'ny reniny satria nisy olatra be mihitsy ny tarehan'ilay mamany hatrany amin'ny tanany rehetrarehetra any, dia menatra izy miaraka amin'ilay mamany nahita ny ankizy mpiara-mianatra aminy sy ohatran'izany. Dia taty aoriana nefany nampahafantarin'ilay mamany azy fa nisy aitrano tao amin'izareo dia nanavitra azy, naka azy tao anatin'izany afo zany no nahatonga ilay mamany mainy tarehany, mainy tanany, nisy sakrifisy tao. Dia izay no tsapan'ilay zaza, resy lahatra tamin'izay fitiavana izay ilay zaza dia lasa tian'ilay mamany izy. Dia nanomboka ny fony izy manao hoe azafady ry mama fa kay tia kay ianao, hay tena zava-dehibe no nataonao tamiko. Dia lasa tian'ilay mamany izy, ary tena fitiavana ngeza be satria resy lahatra izy aloha ny amin'ilay fitiavan'ilay mamany azy. Dia tahaka izany koa tsika ry havana, tsy maintsy resy lahatra ianao aloha, tsy maintsy mino ianao aloha, tsy maintsy mahatoky ianao aloha ny fitiavan'i Kristy ianao. Izay ianao vao afaka hanana ny fitiavana agape hitiavanao ny olona amin'izay. Fa raha mbola tsy resy lahatra ny fitiavan'i Kristy io ianao dia mbola tsy hitombo, tsy hivelatra, tsy hiainao anatinao mihitsy ny fitiavana agape, ary tsy afaka ny ity amin'ilay fitiavana agape mihitsy ianao satria le fitiavan'i Kristy no mitatrika atsika, le fitiavan'i Kristy no mameno atsika, dia io avy eo no manery atsika amin'izay. Ozy Paoly manao hoe ny fitiavan'i Kristy no manery anay. Ry havana, ny amaranako azy dia izao ny olona nandray an'io fitiavana io ihany ny afaka hizara azy, fa ny zavatra tsy anana anao tsy azonao zaraina mihitsy. Ny ahafahanao manana azy ary dia tadidio mila mahalala ianao sy mino ny fitiavan'Andriamanitra anao, mila resy lahatra ny amin'izany ianao. Aza faritana amin'ny zava-misy eo amin'ny fiainanao mihitsy ny fitiavan'Andriamanitra anao. Aza faritana amin'ny zavatra lasanao mihitsy ny fitiavan'Andriamanitra anao. Aza faritana amin'ny fahotana vitanao ny fitiavan'Andriamanitra anao. Fa tsy azo maritana azy zany, fa ny fitiavan'Andriamanitra anao dia tokana teo ambony azo fijaliana ny nanehoany azy, mpanjino ny azo fijaliana. Dia ho hitanao ilay tamana mitsotra mandray anao isan'andro. Ho hitanao ilay tamana mitsotra vonina hanarina anao, hanangana anao, hitantana anao ho any an-danitra. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.